Lohateny dia manao azafady manoloana anareo rehetra manatrika eto fa ny azafady moa no fiandoham-pitenenana sady fanajana anareo manoloana. Ny lohahevitra nosafidiana tamin'ity taona ity dia ny hoe fitovian-jo sy fizakan-tena ho an'ny vehivavy sy ny tovovavy rehetra. Miarahaba manokana an'i Ramatoa Mialy Rajoelina izay renin'ny viavy jiaby sady misaotra azy izay namolavola sy nitarika ny amin'ny fankalazana ny andron'ny vehivavy eto Madagasikara izay iraisantsika amin'ny firenena maro samihafa. Raha tsiahivina ny tantara dia fitakiana zo nataon'ireo mpiasa madinika vehivavy tany Amerika Avaratra sy tany Eropa no niandohan'izany. Ny Ministeran'ny Mponina sy ny Firaisankina no mandany eto anoloantsika amin'izao fotoana izao fitovian-jo sy fizakan-tena ho an'ny vehivavy sy ny tovovavy rehetra. Mandalo eto ny Association des Femmes Handicapées de Madagascar izay eto Toamasina. Mbola ao anatin'ny andraiketan'ny Ministeran'ny Mponina hatrany hatrany izany rehetra izany izay ambara amintsika fa ny Ministeran'ny Mponina dia manana ny Talem-paritra izay miadidy aty amin'ny faritra Atsinanana Ramatoa Fatouma izay mihetsiketsika sy manao ny hainy tsy ho zavatra ihany koa amin'ny fiandraiketana ireto vehivavy ao anatin'izay zon'ny vehivavy izay. Tsara dia tsara ilay fitafy, ny endrika mety nandalo coiffure sy salon mihitsy angamba zareo ireto fa dia niova tsy araka ny fahitako azy andavanandro, efa tsara vao mainka natsaraina, mahafinaritra e! Tsara homagna ny vehivavin'ny faritra Atsinanana tamin'ity indray mitoraka ity fa tsara foana isan-taona fa vao maika tsara tamin'ity taona ity. Mahafinaritra, aza adino izahay rehefa avy eo. Sitrakareo dia mankatil. Ya! Mahafinaritra! Zany ny. Maro ny vehivavy fa solontena ihany ireto hitantsika ireto a! Raha ny isan'ny vehivavin'ny kaominina dia miisa 1203 be izao ny vehivavy mpiasa ao amin'ny kaominina fa dia solontena ihany ireto hitantsika mandalo eto ireto tarihin'ny Ramatoa DL ireo maro be zareo ireo mandihindihy mahafinaritra asiantsika tehaka ihany koa e! Ho an'izay nahita ilay paozin'ilay lamba koa ilay inona moa filazana izany modely? Ya, mahafinaritra nahita koa, tsara. Merci. Général des Impôts eto amin'ny faritra Atsinanana. Inona ny anao zay azafady? Za no mahatsara anah amin'ny direction générale des impôts io ko. Mahafinaritra ka, ary dia hitanao fa viavy mitsikitsiky, viavy mazoto, ary viavy tsy kamo na dia nagnora ny andro iny any afo zareo. Raha mikoragna trésor zany de efa hainareo ny koragna aketo koa fa hoe vôlagna andeha trésor ary malôha zaho efa kôpy anareo zay. Regny ny vehivavy ny trésor public e. Mankasitraka anareo. Vitsivitsy any efa viavy edy agnaran'ireny. Miaraka amin'iny avy afara koa fitaleavam-paritry ny serasera sy ny kolontsaina Atsinanana. Mankasitraka tompoko. Zay hoy zare na de viavy zay koa nagnano ensemble ty ataonay patalogna ndraiky ndray nandeha aty fa tsy zipo eh. Amin'ny fandraisantsika anjara amin'ny fankalazana ny androntsika viavy. Aza adino teneno sasany azy ny tratranao ranandro. Mankasitraka anareo fa de. Tsara rô robindry ty niany e, t-shirt miaraka am zipo lavalava, hisatroka fogna angaha tsy miady amin'ny oran'andro ty fa atao fogna fa antsika an'izany viavy io a, mazoto fogna antsena rehefa tonga ny andron'ny 8 mars. Coucou, zany mihitsy zaho. Tegna maro e! Tegna maro zany vehivavy mpagnabe hitantsika aketo izagny a! Regny ny magnabe antsika, magnabe ny zanakatsika, ny tanorantsika aketo amin'ny faritra Antsinanagna indrindra indrindra fa aketo Toamasina. Mankasitraka anareo. Izy ity moa izany dia fikambanan'ny mpampianatra jiaby agnatin'ny faritany Toamasina aketo. Ao ny préscolaire, ao ny EPP, ao ny CEG. Miaraka koa amizany zareo agnatin'ny DREN aty. Ya marina ny nandry ndao any ambanjanany satria igny mahaviavy anazy koa avela andragno tsy vity filaharagna fa le izy ndao miaraka am tegna akio. Fikambanam-biavy agny afarany satria eo am 217 association mbola handalo eto. Teknika Atsinanana hitantsika mandalo eto amin'ilay fitafy mahafinaritra ihany koa e. Ny Direction Régionale. Dia miara-milahatra amin'ireto mpiara-miasa aminao ireto ianao a, dia mankatelina fa tena mahafinaritra tokoa ireto tenue maitsomaitso sy fotsifotsy ireto a. Inona moa ty? Planification familiale maimaimpoana zany izay ataon'izy ireto eo amin'ny topographique eo. Ministère de l'Environnement et du Développement Durable izany hitantsika izany, miasa ho an'ny tanin-janaka izany hitantsika mandalo eto izany ry zareo a. La météorologie, nagnova fitafy koa zareo hoe nataonjareo telo mitondra patalogna le alohaloha. Robe le povopovoany, parasolo mahafinaritra be. La météréologie, izany hoe namoaka ny loko mangamanga somary vasobasoka izy ireo fa dia mahafinaritra ny mahita anazy ireo. Hetsika kely satria mbola maro dia maro ny toetr'andro haintsika ihany a! Vehivavy ny Université ny Toamasina izany mandalo eto izany. Vehivavy ny Université ny Toamasina izay vonona hatrany Amin'ny asa sy adidy miandry anjareo ireo amin'ny fampandrosoagna sy ny fanabeazana ihany koa ny fampianaragna ny zanakatsika. Ao anatin'ny vovonan'ny Universiten'i Toamasina hatrany. Tourisme mandalo eto amintsika ny de l'artisanat. Mankasitraka anareo tompoko a! Mahafinaritra, mankatelina. Arahan'ny viavin'ny fizahantany miaraka amin'ny banderole Mahatsara, Vakodrazana tsara ao. Ry zareo avy amin'ny toekarena manga na ny économie bleue izany mandalo izany, ministère de la pêche et de l'économie bleue izay hitantsika eto. Mahafinaritra be, manga manga hitantsika eto. Rehefa ny fikambanan'ny vadin'ny mpanjono sy mpivaro-daoka Atsinanana izy ireo dia miaraka amin'ny Ambatovia. Fikambanan'ny viadin'ny miaramila, vadin'ny miaramila, regninareo ry zany zalahy, vadina maramila no mandaly eto amin'izao fotoana izao. Hainareo raha tiako koragnina amin'izany. Mahafinaritra le fitafinareo madama isany a! Fikambanan'ny vady zandary eto Toamasina, CRGN, izany hitantsika izany. Fivapova, fikambanan'ny vadin'ny polisy sy polisy vavy Atsinanana. Izy ireo dia taritin'ny filohana. Misaotra tompoko ô! Tsara dia tsara le fitafy, ny endrika, ny endriky ny lamba zany e! Ny endrika nareo koa tsara be, tsara be daholo nareo vadin'ny polisy eto Toamasina sy ny faritra Atsinanana. Merci. Lamba daholo reto vehivavy tompon'ny tanànantsika tomo eh! Ary nagnisy zipo zareo fa zareo manko commerce patalogna fogna eh! Zipo ndraiky hozy zareo tsika koa milahatra fa atanjareo viavy marina tsika io. Mankasitraka tompoko. Mafinaritra e! Solontena ihany angamba reto fa radiavina Ambatovy jiaby ny latrika eo. Tsy omby arabe ty za matoky a. Andeha any a Majunga. Misaotra betsaka tompoko ô. Tsara ary miova kely le endrika ny spaty androany a! Tsara be nareo e! Mafinaritra. Rehefa miresaka spaty dia manaraka azy ao ny. Ireny zareo hitantsika ireny a! Vehivavin'ny SNMC izany hitantsika izany amin'ilay loko tsy miova fa dia efa io no mahazatra antsika. Ilay elo moa tsy nadaona izy iny ihany fa maigna ny andro dia mivimbinina foana izy. Ary ahondran-jareo any ivelany izay raha tsy diso eritreritra. Vehivavy SKT, 8 mars Maeva. Mihodina indray akô savogny e! Fa manomboka mamoaka vovon-tsavogny zareo reto va izy. Ka raha ohatra tsika ka mandeha amina botika zany mila zala savogny SKT e! Vitatsika Malagasy io ary maharitra kokoa. Viavy miara-mientana, antsika miara-mivoatra, Association des femmes OMSI, Toamasina. Reny ry zareo ao amin'ny OMSI a. Mankasitraka tompoko, mankatelina anareo. Reny ny Fedafoto. Ary tsy lefitra amin'ny polisy teo ve ty? Iny izy iny a. Ya, mahafinaritra e! Milay. Inona ity? Miss inona ity? Miss Maman. Reny Miss Maman reny hitantsika. Zareo ao Antanamborizano koa dia mihetsiketsika miavaka. Mahafinaritra be nareo. Any zany ny rendez-vous rehefa avy eo. Ie! Reny FDFM. Sady mandeha ihany ilay reny ilay tian-drazana. Zay. Alefa Rakemba, alefa Rakemba, alefa Rakemba. Ary dia misy mamangy izany avoaka. Merci e. Ataovy tsara ny anareo. Efa tsisy didy be ao. Sainte Marie. Zany viavy Sainte Marie zany a. Eny zareo, eny zareo, eny zareo. Ae. 14 11 niova endrika tamin'ity taona ity ny vehivavy 8 marsa. Kasikety mahafinaritra, lanjahoany mahafinaritra. Reny zareo Sazana Sud. Manaraka anazy akao, vehivavy vonona, Salazamay Nord. Personne. Mankasitraka anareo tompoko, mankatelina vehivavy miroso fampandrosoana. Faritra Anosy, Androy, Andrefana, Menabe. Misaotra. Fa sahady matso Jerry dia ny ho avy aorian'ny minisitry ny mponina sy ny serasera. Rehefa manomboka sahady matso Jerry dia ny ho avy aorian'ny minisitry ny mponina sy ny serasera miaraka amin'ny banderole hoe fankalazana ny andro miaraka amin'ny banderole hoe fankalazana ny andro.